Miaraka amin'i Nina Razafy, Fifenosoa Hélène ary Sandra Tia. Nanandrefy sy nandratra teknika. Riantsoa. Tompon'andraikitra sy mpanatosa Rajatanana. Ilay hery hafahafa. Olo-tena mahefa. Oro mahefa. Fa misy inona e? Hein? Misy inona? Inona ary ty bandy matorako andro be ty e? Sady efa nisotro indray moa zany lahy ty maly e. Hmm, dia maninona nefa e? Hein? Ny toaka anareo nga ny sotroko? Eny e, de tohizo ihany ny ataon'lah raha tian'lah ho faty alohako lah. Aza mampimely izy Raherizo a. Marina izany e. Eh, sady ndana rangahy nareo miala any fa ny bandy mbola aty hatory e. F'elah ve l'ty nidiran'izay matsatso no mbola hatory amin'ity andro efa amin'ny 9 maraina? Sady lany sy rado koa efa ao. Hum, sady alao averina eo ry zareo dia ahoana? Mbola hiverina hatory ihany sa? Ka tsy zany moa no teneninareo hatrizay fa tsy ze resaka mandany jiro zany foana no lazainy oko. Mba haingana l'ty fa za be famaliana. Shh, kozio rangahy ry zareo fa ho avy ny bandy e. Hum, dia miharena teo amin'izay koa fa aza mikisikisina eo. Midina ny sakafo maraina. Ny vary ao angamba izay efa ohatry ny gilasy. Aiza moa ny telefaonina-ko teo e? Ah, ity eto ka. Lasa e. Loza fa kay tena efa amin'ny sivy tokoa. Neveriko fa adiny ihany ihany koa ny ranjoko teo e. Ary nisy niantso ah. Tena appel manqué maromaro izy izany. Marina tsy any rado sy landy reto. Aleo rangahy miarina malaky dia miomana fa tsy. Zay ve l'ty ry Maeva dia mbola tsy tafiala ihany lah? Fa ho avy lesy e! Ary aleo midina amin'izay koa fa tsy. Zay ve lesy vao midina vanona aloha ty e? Hum, eo amin'ny fony io ny vary fa ny laoka vao naveriko nafanaina. Misaotra lesy e! Fa aleo aloha izany za hijery an'i Rado sy Landy mandra-pahafana ny laokako. Sao tezitra koa ireny e! Hum, na za tsy ho zareo kosa ary avy eo moa tsy ho tezitra amin'izany. Zay ve lesy ialahy vao taitra tao e? Hita hoa. Ka zao mihitsy aho vao taitra e. Bonjour aloha ny malalako e. Bonjour ndry. Ary ahoana aloha ity tonga maraina be ity e? Maraina be ahoana ry ity e? Efa amin'ny 9 maraina anie izao e. Dia maninona anefa e? Elah koa izany e! Fa angaha tsy hoe handeha hanalaza indray tsika androany? Sa efa adinon'ny lasa ady? Hum! Hozy elah hoe atao tsara be mihoatra an'ilay maly iny akia chérie a! Hum! Hay tokoa moa! Aleo ary aloha ny bandy hikalo vetivety e! Sady vao hiomana koa! Ary izay ve aloha tsy afaka mandroso e! Efa firy taona no miandry anao nefa dia hatramin'izao mbola mijajirika be eto am-bavahady eto foana. Oay, azafady tokoa e! Eo mandrosoa ry reto a! Ndao mandrosoa aty an-trano e! Aleo eto ihany fa haingana lahy e! Sao manao fiomanam-behivavy ao a! Dia mba ataovy bobabobaka koa ilay saosy any e! Calme lahy e! Calme lahy e! Raha za indray dia manantsika! Tandremo arako! Hitako amin'ny endriny fa tena mahakafoka be ilay Mahefa. Jereo nge fa ohatran'ny mbola malemilemy be izany ry izy e! Ohatry! Ary fa inona ity mahavariana an-dry e? Aa! Nisy zavatra nalasa ny saiko kely fotsiny lesy a! Hay ve! Fa tsy ratsy aloha aty amin'ny ankizinareo aty a! Jereo izany tokotany, mirafidrafitra tsara ny zaridaina. Sii! Aza masosotra ry Rado a! Ka tsy marina indray ary ve izany teniko izany e! Tafa ny olona. Mangina eo e! Mba endraso akia ry Sariaka a! Ah, mba malakilaky kosa akia ry Riana fa be dia aty anie tsika e! Eny e, fa na dia izany kosa aza e! Mandeha mafy loatra ndry. Ka efa hoe sao dia bedy aty. Ndry ihany anie io e! Aiza ve ka efa ho adiny iraika iny olona miandry anareo ivelan'ny vavahady teo fotsiny. Donc manenjika ndry. Ka za kosa anie akia efa mba niteny an-dry fa mbola nitady an'ilay mosoarako e. Ah, aleo mandeha mafimafy kokoa e. Mba endraso moa akia aho e. Fa tony koa ve tsy mijery e an? Tena miala tsiny re tompoko ô. Azafady indrindra. Kay le ty e. Ary toa masera le. Afinina mihitsy nenareo tony mijery e an? Oay. Ary zana-javatra kay ty izy a! Jereo fa mipitrapitra kely ery. Tena mifona ramose a! Tena maika loatra aho dia voadonako tsy nahy ianao. Aa, tsy olana ka! Tsy olana. Oh ry Aina a! Fa inona foana no mahavariana an-dry any aoriana any e? Efa hoe tara be tsika. Ka ho avy akia a! Iandraso aloha azafady e! Tena lasa ihany izy marina. K'inona moa izany fa tsy ny lalana no asiana olona e. Aleo miala koa. Iaina! Iaina! Ah, ahoana akia? Fa ndry ty maninona e? Za kay maninona e? Ka ty ndry variana lavo ty foanako. F'inona izao no mahazo an-dry? Sa marary? Fa variana ahoana koa ary? Iaina a! Aza anafenana akia za a! Efa hatrany am-piangonana ve kay ndry no tsy mifantoka mihitsy? Asa hoe inona loatra no mahavarimbariana an-dry e? Hum, ary ndry kay tsy mivavaka koa fa lozan-dry manara-maso aho fotsiny a! Aza ahodikodina akia le resaka a! Lasa ho an'ahy zay mahazo an-dry! Tsy fanao-ndry mihitsy anie akia izao e! Hum, ahoana re zany e? Lazao akia a! Eny ary e! Tsy izany akia fa oay! Fa inona loatra mahavariana anareo roa eto e? Tsy henonareo angaha ilay lakolosy teo? Ho avy izay tompoko! Dia haingana e! Eh, mbola tsy vita ilay resatsika amin'ny rahavavy iny an! Eny akia fa ndry koa izany! Ary malakilaky izato izy fa sao vao menomenona eo indray e! Ka ento amin'izay ary ny fanazavan-dry fa mihaino aho e! Le hoe ahoana moa ki izay? Aza mody adala eo ki ry Aina a! Le resatsika farany iny e! Hay ve e! Ka iny lehilahy iny ki a! Lehilahy? Tsy azoko! Fa lehilahy iza izany? Le nifandona tamiko teny an-dalana iny e! Ie, dia maninona anefa? Maninona izy izao? Ohatry ny hafahafa izany ki ny fomba fijeriny ahy. Rehefa avy nandona anah iny dia nidonihany mafy ery aho. Ie, dia maninona anefa izao izany ka? Ka gaga ihany akia sady variana. Ô ry Aina a! Tadidio fa masera anie akia tsika e! Sao adinondry ary izany. Izany efa maninona izao e? Ndry hoe fantako tsara e! Eii, tsy misy an'izany kia! Za ve adala ndry e? Eny indray azoko, mba miteny fotsiny aho. Fa maninona koa ary aho izany le ty e? Ohatran'ny tsy mety miala ato an-tsaiko koa ny endrik'ilay masera kely tamin'iny. Za kosa aloha mahita fa tena manja izy a! Ny sipa manja be ohatr'ireny hono dia manao masera. Mba mahagaga. Zany avy koa moa no ataoko mahakarary ny lohako ato ko. Aleo rangaha tsy mirado vilany dia mba hiara-hanala azy a! Hanalana an'izao ato saiko izao. Fa mialohan'izay aloha dia aleo aloha haka vola any amin'i Raherizo ka! Hum. Raherizo a! Raherizo! Aty an-jaridaina fa misy inona e? Hum. Ary indray lesy aloha mba omeo vola indray ny bandy e! Fa ataon'lah inona foana moa izany ity vola ry Mahefa? Tsy atoandro, tsy maraina, tsy hariva, mangata-bola foana. Izany foana ny ataon'lah anton-draharaha. Aza miditra lalina amin'izany sady ahoan'lah inona moa ny anaovako azy e? Eny hoa e! Za moa maninona? Fa elah aty moa izany dia ataon'izy ireo filan-draha tsy mahita fotsiny ko. Zay indray le pisy ry Mona a! Hanome sa tsia e? Hein? Hum! Eny. Fa mba manana an-tranolahy ihany aloha ity amin'ny maha zoky ahy. Hum! Taraiky koa raha mahefa izany ka. Mety efa ho tonga kosa izy izay e. Fa antsika sy elah koa aloha mbola toy ny mahefa mahita isika raha fantany izao fiarahantsika izao. Mba marina e. Ahoana moa no tokony hahafantariny an'izao raha tsy misy ny iray amintsika milaza aminy e? Tsy mba za kosa aloha e. Nefa maninona marina moa raha tsorina aminy e? Za kosa ange akia mba efa leo be azy izao e. Hum, aleo amin'izao ka. Za kosa ry Rado mbola mila vola a. Izy fantatr'ialahy ihany fa matolotolotra be ery. Dia mandra-pahoviana ary hono izany ny bandy no hiaritra amin'izao foana ka? Mba miandrasa kely lesy a! Izany moa e! Nina kosa ange elah no tena tiako e! Inona ako? Fa vita izay fa tia tany ity ny elah. Ovay ilay resaka. Ary taraiky indray anie ny akamako izany a! Ka mandreraka be ry zalahy ilay ambotaka. Ka inona indray ary hono ny sotroin'i Ramahefa? Sy ataovy ohatran'ilay farany teo iny e! Iny no ohatran'ny hitako tena mandrona be a! Ok lesy izany Bainina a! Zay lesy Rarato fa andeha aloha zay ny trano e! Ok ary e! Bonne route nareo mijanona ary e! Tena ila tsy ho zakako izao ka! Aleo rangahy arahina fa za zany mba te hiara-hatory hiaraka amin'ny malalako a! Aiza kosa dia hoe lahy foana no handrombaka ny amboara eto? Efa tonga aty ndry ity a! Aleo amin'izay hiala ny bandy. Andray kosa lesy, dia tsy hijanona aty indray izany ialahy? Hum, aleo aty mba manaraka piso a! Sady tena reraka be zany e! Zay, bisous. Dia lasa tokoa marina izy a! Iny fa lasa izy e! Aleo hankany amin'ny landy amin'izay ny bandy. Otry, adino aty ny akanjo mafana an'i Mahefa. Hum, aleo eo e. Aleo dondonina fa tsy. Hum, izay fa niverina. Mandroso, oay, ary toa rado. Fa maninona aty ianao? Atory aty amin-driaka izy za malala a! Fa tsy izao nge ny fanarahana hoe makaty ianao e! Inona ary ity e! Mba ampidiro aloha ny bandy fa matin'ny hatsiaka e! Midira ary e! Sady izy aza nge mody e! Jereo amin'izany moko! Izao andro mangatsiaka izao no ilaina an'ireny sipa ireny fa ny an'i lery avela amin'izao fotsiny! Ka ahoana ry tiako a? Faly izany izao? Eto anilan'i Tiana kosa ve moa chérie dia tsy ho faly a? Fa za ma tady ho saro-piaro amin'i lery izany a! Aza saro-piaro akia malala a! Efa matory ve izy izay sa tsia e? Nefa ve izay dia efa natory sahady kosa e? Ary ohatran'ny mikatona fotsiny aza ny varavaran-dry Landy izany e! Aleo rangahy tonga dia miditra fa tsy. Fa, fa o. Mahefa! Fa ahoana izao e? An? Izao hita lahy izao no misy e! Mifankatia izahay. Fa tsy vanona elah ry Rado a! Mahefa, henoy aloha za. Henoina indray an? An, ka hanao inona ary anefa e? Efa za lesy no tiany a! Tsy vanona nareo e, mpamadika! Dia ahoana izany izao ry Rado a? Ahoana amin'ny ahoana e? Sady tsy efa zoko ary ve no nilaintsika hatramin'izay hoe hiaraka foana amin'izay e? Hum? Indray aroko. Mpamadika tsisy ilaivana azy. Fa misy inona lty no toa mitabataba be lahatra izany e? Tena tsy vanona lty e! Fa iza no tsy vanona e? Ka lany tsy rado e! Tena vao maika lty maizina amiko a! F'inona no nataon-dRareo an'lah tany inona no tena vao maika lah no lasa ohatran'ny mivaloharika be ohatran'io? Hay ve lesy raha i ka miaraka izy roa hatramin'izay fa za fotsiny nanaovan'zareo vazaha mody miady e! Hum! Zay ny an'lah zay. Zao ny vokany. Ny olona manko rehefa miteny dia lazaina foana hoe mila vanona. Ok zay e! Nankarary andoha fotsiny. Hadalana lty ny an'lah, sady za koa nga nankarary an'izany. Ataovy ihany lty e! Zay indray e, be sermon a! Aleo rangaha ny bandy hatory fa tsy. Ô ry Mahefa, Inona e? Nga tsy hisakafo ialahy iny? Fa za rangaha tsy mahavita fa ho any rery koa nareo. Fa elah ty moa zany ry Mahefa dia mankaiza foana? Aiza ve fa miala maraina be ato an-trano an, dia tsy mody indray raha tsy efa alim-be. Tonga indray Raherisoa tsy mba mandehandeha rangaha ny bandy e! Sady zany nge lesy tsy zaza kely intsony hoe ambesana foana otran'izao ataon'lah zao razoky e! Be toa izy foana ihany zany ko! Avy eo indray dia be taraina mandreraka. Ee! Fa ho ny marina ho aloha e! Isaky ny firy moa lty miditra ny fiangonana? Fa ahoana lty? Ka andeha hivavaka ako. A! Maninona tsara lty? Izany lafatra indray e! Ô lty ry Mahefa, fa dia nisy inona loatra lty tany e? Tsy efa nisy roa taona ve lty laza iny tsy niditra am-piangonana a? Dia maninona anefa e? Dia maninona? Fa angaha hono tsy mahazo maka intsony ny tenanay ka? Aa, fa tena resaka matotra ve izany aloha e? Ty, tena resaka misy volombava izany e! Hivavaka mibandy amin'ny lahady. Mba tsara kosa izany ko! Hijery olona lesy ny tena alehako any raha tian'ilay ho fantatra. Hijery an'iza lty? Dia efa niteny an'lah zay Ramahefa a! Eso sady ao an-tsain'lah zany fikasana zany. Tsy mangina aloha ialahy e! Jeren'lah! Aiza e? Aiza zany? Io lesy e! Io aiza e? Io hitan'lah ve masera io akaikin'io anankiray mitazona firana menamena io e! Aiza ary zany e? Io lesy e! Jeren'lah io izy ilay tsy mijanona amintsika. Nahoana tsara? Misy sary aina ve ity? Fa angaha zany ny anarany ity? Ieko, i Aina ny anarany. Tsy ratsy kosa an! Fa ahoana aloha no ahafantaran'lah an'izany e? Iza ato amin'ity fiangonana ity no tsy mahafantatra an'ireo masera olo ity ah? Dia maninona zany zany tsy nahita an'izany? Amin'ity raha vao androany vao mivavaka. Sady zaza vao tamin'ny herintaona ireo. Zay ve e? Fa ohatra mahafinaritra anah anie ity Raherisoa e! Efa hoe aza mitapitapy hoa a! Dia efa mampitandrina zay. Dia hamindra fo amintsika ny Andriamanitra Ray mahefa ny zavatra rehetra. Hamela ny fahotanana sy ny hadisoana vitantsika Izy ka hitondra antsika any amin'ny fiainana mandrakizay. Hanome voninahitra an'Andriamanitra hatrany amin'ity masina isika. Hira voninahitra iarahantsika manao, voninahitra sy dera, jereo amin'ny dera 264. Tena hoe adala lesy ialahy ty ry Mahefa ka. Mba marina moa. Mitonatonana aty amin'ny olona tsy fantatra io ianao ahoana? Tsy misy mangidy tsy andramana izany koa e. Iza no mahalala na mba izy ny antsoina hoe anjara e? Ary lasa aiza indray ary i Aina teo? Fa, fa iza koa io lehilahy mangarangarana eo am-bavahady io e? Ary ohatran'ny mitady olona ange izy izany e! Sa mitady an'i Sœur Berthe? Andraso hoe hanatonako eny mihitsy e! Dia aiza amin'ireto anefa? Ry zareo koa moa samy manao fanamiana mitovy daholo ko. Salama e! Oay, manahoana ô? Ahoana kay ny anao izay? Saika hitady an'i. Hitady an'i Sœur Berthe? Aa ka! Fa iza kay tompoko no tadiavinao? Tsy izany ry. Sariaka? Tsy izany re ry Sariaka fa ilay namanao iny no tena tedaviko ato a! Namako? Namako iza izany? Ka ilay mpiaraka aminao iny foana e, ilay fotsy kely iny. Fa i Aina ve izany e? Oy! Hay marina moa ka izany ilay anarana nolazain'i Rahezo. Tena i Aina marina izany ny anarany. Ie, i Aina, i Aina. Fa iza moa? Mahefa ny, mahefa ny fiantso ahy. Andraso ary fa antsoiko izy e. Oay! Efa maneno ny kirioka fa avelako aloha ianao a! Veloma! Eny indray ary e! Veloma! Shh! Aleo rangahy ny lalana mody ny asiana olona fa tsy. Aleo rangahy aloha hipetrapetraka eto mba handinika ny tokony hatao a. Fa tsy mahefa ve io tazako mipetraka eo ambony seza vato io e? Ah! Tena izy tokoa. Aleo rangahy anatonana eny a. Mahefa? Ary teo landy ry Tony e. Salama ianao? Tena diso salama loatra indray ary. Ty, fa ato miova be nge nareo izany ry Landy e. Aiza le Landy be lamaody be taloha iny? Eh, zao sisa e. Sady izany izy ara hoe efa taloako. Hum, fa dia nisy inona loatra e, hein? Rado ange ry Mahefa ka nigadra e. Nigadra? Ie, tratra nanafika tranombarotra lehibe iray tany amin'ny ville izay izy dia nigadra. Soa ihany aloha ianao fa hitako eto e. Tsy azoko. Efa ela ange no tedavako anao e. Mitady ana. Ie. Mahefa, andao tsika mba hifamerina amin'izay e. Maninona tsara? Vehivavy mivady kiondana adala angaha tony no tsy nahatadidy ny zava-nisy hein? Mifona aho e! Ary moramorainao mihitsy nge izy izany e! Aleo rangahy mibandy hiala! Iza koa ny handany andro amin'izay olona adala reto izao? Mahefa! Tsy mbay rangahy ianao a! Andraso aloha e! Aiza ary izy? Ny namany efa nivoaka naka rivotra daholo fa izy mba aiza e? Ah, ay iny koa zakaiko. Aleo rangahy tonga dia antsoina. Iaina! Iaina! Iza koa ary izany miantso anà izany? Dry, ary ohatran'ny tsy vaovao amiko anie izany endriny izany e! Nefa dia ho iza? Iaina hoa! Fa iza moa? Za ihany re Mahefa. Mahefa? Hum. Tena miala tsiny fa tsy mahafantatra anao aho. Dia tena tsy tadidinao tokoa ve e? Hum? Andraso hoe e! Izay vao tadidiko. Tsy ity ve ilay lehilahy nifandona taminà indray andro iny e? Hum, tena izy tokoa ity. Dia haninona aty nefa e? Dia taiza koa no nahalalany ny anarako? Eo, toa variana be. Fa tsy ianao ve ilay. Ie, tena izaho tokoa iny akia, ilay teny an-dalana iny e. Hay, fa taiza no nahalalanao ny anarako kay azafady? Dia maninona aty koa ianao? Ka mitady an'i Aina ako. Tsy azoko, fa mitady ahoana koa ianao? Ody, fa tsy Aina ve io hitako miresaka amin'ny tovolahy eo am-bavahady io e? Dia iza io lehilahy io? Sa mety mitady olona kosa angaha? Ny marina akia dia tia anao aho. An? Andriakaky ô! Fa manofy ve za e? Hum, tsy manofy izany ianao ka! Tena tia an-dry aho. Ataoko hoe adala angamba ianao ity ka! Tsy fantatrao angaha ny toerana misy ahy izany no lazainao amiko? Tena miala tsiny fa tsy manam-potoana ho laniana aminao eto aho. Veloma ianao. I Aina! Andraso aloha e! I Aina hoa! Mba masiaka koa izy izany a! Toa lasa amborina be ity lazandry mahefa e. Tena tsy haiko tsony lesy Raherisoa. Fa ahoana lty ry Mahefa tena lasa tafasento lalina be mihitsy ty lah a! Fa nga dia tena raharaha henjana be mihitsy izy izany? Humm, tena kivy aho lesy e! Fa maninona e? Marina raha tsy marary be anah mihitsy izany lohako izany e! Humm, hazavao tsara aloha fa tena maizina amiko anie lty izany zavatra lazain'lah izany e! Fa misy inona? Maninona elah? Ka tsy izany lesy Raherisoa fa tena tiako lesy iny sipa iny e! Tonga indray ialahy a! Maninona e? Aza mba sampona hoa ry bainina a! Tena adala tokoa ilay izy e! Adala amin'ny aina. Fa tena tia azy marina ve lahy io e? Oh Raherisoa a! Maninona? Tsy tia azy ve ala izy dia totitoto hitalaho any aminy foana foana? Saingy hoe... Saingy hoe inona? Tena hitako fa tsy miraika amiko akory ilay izy e! Ah, fomba ahoana kosa ary moa ity nanekeny an'lah a? Hum? Izy nge ity efa masera e! Sao dia ary adinon'ny lahy ity izany? Dia maninona nefa e? Mba alefaso lavitra ny saina bainina fa zavatra tsy ho hety mihitsy izany a! Tsy ho tanteraka mihitsy ny zavatra tian'ny lahy atao. Efa zao ve rangahy no azo anay dia tsy fanampiana no lazain'ny lahy fa mbola zany foana. Fanampiana inona ihany e? Zavatra sarotra be hoa zany. Tssy! Aleo rangahy ny bandy andeha hanala azy indray fa tsy. Ory mahefa! Tena efa lasa adala angamba iny bandy iny ka. Maninona tsara ankizy ry Aina a? Efa hoe zany ko. Tia ahy hono izy. Fa adala angaha iny? Mahasosotra akia. Tsy haiko intsony. Sady iny ve ry Aina tsy lehilahy maditra be a? Dia tsy fantatro intsony re a! Fa ty izy manadalana aty foana ity no tena mandreraka ahy. Moa koa raha tratran'i Sœur Berthe amin'izao nge akia ka tena ho henjana e! Hum! Izany mihitsy! Mila mailo ihany ndry a! Fa maninona moa raha izao ny ataon-dry e? Hoe ahoana akia? Aleo aloha ndry a! Tsy mivoaka eny an-tokotany mihitsy rehefa fotoana fakan-drivotra! Dia ho hita eo izay atao! Rehefa tsy mahita an-dry eo ve izy tsy handeha ihany e? Tena mety mihitsy angamba aloha kia izay a! Aleo izay mihitsy aloha no atao e! Humm! Izay aloha kia! Sao dia be teto indray? Dia mba akatony kely kia io varavarana io a! Aiza foana ary no toa tsy hitako mivoaka e? Tena tsy efa fefak'adiny ve izay any andry teto fa ee. Naneno ihany ity sonnerie fa tsy nahita ny aina akory ako. Manahoana ianao ry tovolahy? Oay lety e, tratra ahy marina. Manahoana masera? Mitady olona angaha ianao izany? Tsy izany fa. Efa indroa mihitsy aho izao no nahita anao teto. Fa inona foana kay no ataonao eto? Marina dia mitady olona tokoa masera. Dia iza ato aminay moa izany tadiavinao izany ry tovolahy? I i Aina tompoko. I Sœur Aina hoe? Ie. Fa tadiavinao atao inona moa izy izay? Ka tsy izany fa nisy resaka saika ho ataoko azy izay tsinona e. Mba azoko fantarina ve hoe resaka inona loatra izay mampivezivezy anao eto izay? Hum, ity vao tena loza. Marina raha tsy dia ratsemboka mihitsy aza. Inona re no havaliko an'ity olona ity e? Aleo rangahy lazaina any dia ho hita eo indray izay ataony e. Eh! Manontany anao anie ry za ry tovolahy toa ilaozanao miondrikondrika fotsiny eo. Ka tsy izany fa tena tiako loatra mantsy izy iny e. An? Lasa ianao mandeha any? Ka. Tsy misy cas izany ilay kely ity a! Dia izao, tsy ilaiko mahita anao miverimberina ety intsony aho. Eny ary e. Ah, tena ohatran'ny masiaka daholo koa ny olona ato izany ka. Izany angamba no tena lesona mibahana be ato hoe mila masiaka rehefa miresaka amin'ny olona tsy fantatra. Nampiantso ahy hono ianao masera? Ie, mandrosoa dia makà toerana. Misaotra. Dia mihaino an'i masera ary aho e. Fa inona moa ianao Soeur Aina? An? Tsy azoko tompoko. Aza mody tsy mahafantatra eo e. Tena maizina amiko anie tompoko e. Fa misy inona? Ka valio fotsiny ny fanontaniako, iza marina ianao? I i Aina tompoko. Dia inona kay no mahatonga anao ato amin'ity faritra ity toby ity? Miofana hanao masera tompoko. Hay fantatrao tsara izany? Ka inona mbola andanianao andro miresaka amin'iny tovolahy iny foana rehefa isaky ny fakan-drivotra? Fa. Hoe ny nahafantarako an'izany ve? Hitako daholo. Heverinao fa tsy misy mahita moa ny ataonareo? Ka za anie tompoko tsy mahalala azy iny akory e! Aza mandainga! Tena marina e! Tsy fantatro. fantatro izy. Tsy fantatrao ve dia mahalala ny anaranao izy? Ka marina anie izany tompoko e! Hay, dia ataovy tratrako indray ary amin'ny manaraka dia efa fantatrao ny sazy tokony hahazo anao an! Eny masera. Mahazo mandeha ianao. Misaotra tompoko. Izaho indray ity no bedin'i Sœur Berthe nefa dia ny hadalany mahefa iny daholo izao. Fa izy iny tokoa ve salama saina tsara ihany e? Sa ve dia mody adala no aty hafa izy no mampiseho ny fitiavam-behivaviny? Tena miala tsiny aminao ary masera fa tena tsy vitako intsony izany tsy mahita ny aina izany ka. Hum, io kosa iny izy ka. Aleo rangahy tonga dia antsoina. Iaina! Iaina! Ry lanitro ô! Tonga indray ity. Aleo tonga dia miditra sao be dia eto indray ka. Iaina! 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 Tsia. Fa ianao ve adala e! Ary aza tabatabana ohatr'izany ny anarako. Ka ndry kosa anie tsy mety hiresaka amiko foana ry Aina e! Mba asio fanajana kely azafady a! Sœur Aina hoe, za akory tsy olona mitovy aminao. Sady inona foana moa mbola ataonao aty e! Lasa ianao mandeha any. Ka tsy miala eto izany aho raha tsy mahazo ny valin-teninao ry Aina a! Tsy. Sœur Aina! Oay! Masera! Oay ry ty e! Tratra indray marina! Tonga dia any amin'ny birao an! Ary ianao ry tovolahy? Tsy efa noteneniko moa ianao tsy hiverimberina mankaty intsony? Lasa! Lasa hoa! Aleo aloha za mba hanazava masera a! Tsy ilaiko akory e! Zaza maditra! Tsy efa nampitandrana anao moa izany fa inona foana no mbola hitetitetanao hiresaka amin'iny tovolahy iny? Andao hidina any amin'ny efitra maizina any ambany rihana. Tsia a! Tena mifona aho masera a! Tena mitalaho re a! Aza hidiana any aho! Eo moa e! Izao ny sahaza ny zaza maditra e! Ndao, midira! Miangavy re a! Mifona aho a! Mba avoay tato aho e! Masera a! Eo moa e! Aleo aloha mba hamaky boky eto ivelany eto fa tena ohatran'ny mafana be ao an-trano izany ka. Ary tsy mahefa ve iny miditra vavahady iny e? Fa nisy inona indray ary ny ohatran'ny hafahafa be izany. Fa nisy inona indray ity tany no toa ohatran'ireny akoho voakapoka ireny ity lahy? Tena bedy lesy aina Raherizo a! Fa angaha zany lahy ity dia mbola makany foana e! An! Ka. Fa inona indray no niseho tany iny? Ka tamin'iny aho efa tratran'ilay masera be iny, dia nolazaina fa tsy mila naverina intsony izy, nefa izaho mbola nisisika nakany ihany dia. Dia tratra indray dia avy eo bedy? Eny lesy e! Bedy be izy. Asa hoe manao ahoana ary izay izy any e? Mba fantatr'i lahy ity moa fa mety efa ara-fandroahana azy izao ataon'lah izao an! Tena izany tokoa ve ry ity? Ie! Nefa ange vao maizina tsara e! Amin'izay afaka miaraka tsara izay ko! Humm tia tena lty ialahy ry Mahefa a! Maninona? Ny tenan'lah ihany no fantatr'ialahy fa tsisy rarahian'lah an'izay mahazo an'ilay zanak'olona. Tsy mba sain'lah akory ve hoe inona ny zavatra mety manjo azy amin'izao tsika miresaka izao? Nen'lah izay saim-pantatr'lah ihany ny ataon'lah. Zahay foana! Humm malahelo azy lesy ah! Eny e! Aleo efa hiverina kely ihany aho hijery azy. Oh letia ry Mahefa a! Tena efa lasa gaigy ialahy! Tena mafy ity ry Sarika a! Tena tsy rariny kia! Ny hadalan'iny Beloha iny daholo izao. Dia amin'izay koa Sœur Berthe dia tena tsy azo ifandaminana mihitsy. Raha izao hatezerako izao kia! Nefa moa afaka hanao ahoana aho e? Mahereza kia! Mijaly kia za! Fa, fa zay aloha kia fa sao be dia tokoa za an! Zany an! Dia mahereza foana. Dia sakafon-dry. Tsy matelina amin'izao kia za! Mihinana ihany kia na kely aza! Harary eo ange ndry e! Zay aloha an! Zay fa lasa a! Misaotra an-dry akia! Misaotra! Hariva indray za manati-bary an-dry eo. Tena ontsa tanteraka ny foko mahita an'i Aina teo. Sariaka! Ah! Ary toa mbola mahefa ihany ity. Matiko ianao androany. Tena sahy ianao an! Mbola mankaty ihany. Fa mbola inona ihany no alehanao aty e? Tsy efa ampy anao ny nanaovanao an'i Aina? Ka izay mihitsy no hiverenako aty e. Anontany hoe mba nanahoana izay izy eo? Hoy ianao? Noho ianao dia voasazy ny namako. Voahidy ao amin'ny efitra famaizana izy. Efitra famaizana hoe? Ie. Misy efitra izay any ambany rihana any an. Trano maizina be izy io. Any no saziana izay hitan'i Soeur Berthe fa hoe maditra. Dia any izy amin'izao tsika miresaka izao. Andre gaga io. Mijaly ny namako noho ny hadalanao e! Andray, ty lozako marina. Izao no tadiavinaoko. Izay fa veloma ianao e! Tena ifonako Tompo. Ahoana no ataoko amin'izany? Sao ilay zanak'olona indray ity no mijaly. Hum, aleo aloha hody handinika an'izay tokony hatao e. Aleo arahana aty ihany sao dia hanakorontana aty. Ary fa tsy izy ve ity e? Eh, ady ohatran'ny miteny irery nge izy izany e. Mahefa! Oay! Ary toa Raherisoa? Ary toa lasa mivalo arika tampoka teo ity elah! Fa nisy inona indray tany? Tena loza lesy e! Tena lozako e! Mba moramora lty fa mahamenatra olona! Jereo nge raha tsy aty avokoa ny mason'ny olona rehetra e! Hum, ndao aloha hipetraka etsy ambony seza vato eto mihitsy dia tantarain'i Lana ny zavatra rehetra fa tena maizina be lty a! Hum, ka lazao amin'izay ary e! Fa iza no maninona dia hoe maninona koa ny loza? Loza lesy fa tena voasazy ilay zanak'olona Raherisoa a! Fa voasazy ahoana ihany e! Hazavao tsara lty fa aza atao ohatran'izany ny resaka! Hitan'lah? Hum, tsy hitako. Rehefa tafaresaka tamin'ilay namana iny aho dia izao ny resaka nifanaovanay e! Mba henjana akory ity izany ka. Zay nge rehefa noteneniko an'lah foana e. Dia zay izao ny vokany. Ah, aza mandatsa tsony lesy e. Torohevitra avy amin'lah zao ny andrasako. Tsisy ankoatra ny fanadoloan'lah ny aina lesy e. Adinoy izy. Tsy anjaran'ny lazany akory lesy iny e. Te tena zay mihitsy ve? Ka jeren'lah anie e. Lalana samy hafa mihitsy ny misy anareo roa. Elah bandy tia manala azy. Tia fiainana loatra elah. Izy kosa anefa mba ahoana? Olona miofana hanao masera. Dia maninona anefa e? Ka tsy maintsy ho masera lty ny efa randra efa mivoaka eo ah! Dia aiza amin'izany ny antsoin'lah azy hoe ho anjaran'lah? Tena hila ho vaky lesy ny lohako Raherisoa a! Tena marina e! Ndao lty ndeha hody e! Tena sérieux izany. Any indray mandinika izay tokony hatao. Eny indray ary e! Ndao. Dia zay sy zay kia. Tena ohatran'ny nampalahelo an-dray izy omaly izay. Tena ohatran'ireny akoho voakapoka ireny hoa. Ary za angaha tsy mba mampalahelo an-dry ka. Samy mampalahelo avokoa nareo roa ka. F'izy aloha tena hita tokoa hoe tena tia an-dry e! Fa saingy hoe mety hijanona nofinofy ihany ny azy. Sa ahoana akia? Ahoana tokoa moa izany? Humm, tsy haiko. Tena mbola baraingo ato anatiko ato mihitsy izany hatramin'izao ny zavatra nahazo anà tato ho ato izay. Toa lasa niova tsy toy ny mahazatra ny fitempon'ny foko. Toa mientanentana izany ny tenako manontolo vao maheno an'izany anarana mahery izany aho. Eh! Tsy ny fanginan-dry nge no ilaiko ry aina e! Ah! Fa dia misy inona loatra no mahatonga an-dry lasa vinany toy izao? Ny fiainana akia no mampangina ohatr'izao ah! Oay! Fa inona akia izany ah? Eny hoa! Andraso hoe jereko vetivety! Sariaka ah! Sariaka hoa! Tena lasa tokoa izy marina. lasopy kely etsy fa tena ramaka a. Sady le hatsiaka koa lesy tena mamirifiry a. Fa olo ty ra Herizo a, ahoana? Fa misy inona lty no toa mihazakazaka makao amin'ny toby daholo ny olona a? Eny marina hoa lty e. Aa, aleo aloha ajanona mihitsy ity fiara ity dia mba jerena koa ka. Ka haingana e! Loza, f'ino ty hitako ty e? Toa may ny toby. Kay, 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 kay. Ary tena afo be mijaolajaola ange lty izany e. Andre katy io. Fa inona ny zava-nitranga e? Aina? Aha, aleo hijery ny aina vetivety lesy e. Aa, dia mba mitandrema ihany anefa na izany aza e. Eny lesy e, lasa. Fa asa na aiza izy izay. Re. Ah, tsy sariaka ve mitomany be io e? Ah, lasa aloha alehako iny mihitsy ka. Sariaka. Ary toa mahefa. May ny tompo mahefa. Fa inona ny seho e? Dia aiza i Aina, aiza i Aina? I Aina? Lanitra ô! Fa aiza izy hoa? Ka izy nge mbola mihidy any ambanitrihana any e! Maninona hoe? Maty ary namako. Oay le ty e! Sariaka! Sariaka hoa! Sariaka! Fa ahoana ny fy e? Io lesy e, io aloha mba jereo kely a! Io io aloha jereo kely fa hijery ny aina aloha. Ka ka fa aiza izy e? Aa mbola taraiky any amin'izany efitra maizina izany hono izy e! Ry Tompo Andriamanitra Andriananahary ô! Aa ka mitandrema ihany nefa raha nandeha ho any ary e! Eny lesy e! Fa misy inona ary any ambony any e? Tena sempotra be aho. Neny a! Soa ihany fa tonga hatory sa fa maizina be ato izany. Sao kosa ve dia mba rariny e? Tena hoe fampijaliana olona tsotra fotsiny. Oay, fa inona izany? Marina tsy mirotsaka izany tany izany. Soa ihany lava tsy nanino. Fa aiza ary ianao ry Hena? Andeha ho antsoina ka. Hena! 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 Ay, maty aho tongotro. Nitotany ity vato be ity. Hena! Hena! Ary misy miantso ny anarako anie izany e. Hena! Aleo fandehana aloha fa mety olona navotra angamba izany. Hena! Vonjeo e! Aty re tompoko ô! Samy kosa efa misy mamaly. Ary aiza izany? Atsy ambadika atsy kay. Andraso. Hena! Ary toa mahefa? F'inona ny ataonao aty? Hanavotra anao ry Aina. Oay, ary. Mba esory re ity vato ity ah! Tena marary ahy ny tongotro. Kay, ary tena vato be tokoa izany e. Eo e, eo fa bataiko. Mavesatra be anie izany e. Mba haingana re fa efa tena kely ny aiko ah. Aza matahotra fa tsy maintsy avotra ato ianao e. Aza matahotra. Eo. Izao ah, manisa telo aho dia manainga ity vato ity dia ianao manala tsimoramora ny tongotrao. Eo ary, isa, roa, telo. Esory amin'izay. Maty aho tongotro. Tena mis. Oay, oay. Tsia. Hena, hena. Tena torana koa ity ve. Aleo aloha mba tena dia miala eto haingana rangahy. Lasa o. Iaina a! Tsy naninona ihany dry? Za efa tena natahotra mafy mihitsy. Fa naninona? Dia aiza koa izany? Aty amin'ny hopitaly ky tsika. Efa tsy maninona ianao? Ny lohako no mbola somary henoko manaintaina kely. Fa iza kay ianao azafady? I Herizo, zokin'i Mahefa. Mahefa? Ie, Mahefa. Izy efa teo foana fa lasa nody aloha izy naka vola kely e. Hay ve? Fa inona marina akia no niseho ry Sariaka a? Ndrisy ry Aina. Fa misy inona? Maty akia Sœur Berthe. Maninona tsara? Fa naninona? Ka izao akia. Ilay korontana be tamin'iny dia may ny toby. May? Eny hoa may. Inona daholo akia izany zavatra lazain-dry izany a? Izany akia ny marina. May ny toby. Nampisindrihatra tao amin'ny efitranon'i Sœur Berthe ny nahazo an'ilay rideau dia iny nitatra nanerana ny trano. Dia izay no nahamay ny toby. Dia izay akia no nahafaty an'i Sœur Berthe. May tao izy. Andray akia e! Dia manga kosa ve akia izy? Ka atao ahoana e? Izay no efa anjarany. Ny azontsika atao izao dia mivavaka ao amin'ny fanahiny e. Amin'izay mba afaka mandra-piadanana amin'izay izy ary hahazo fiainana mandrakizay. Efa tsy maninona intsony dry? Efa mba azoazo akia fa mafana be fotsiny ny lohako. Koa maninona moa raha esorina kely aloha ty saron-dohan-dry ity e? Amin'izay mba mangatsiatsiaka. Eo tokoa akia. Zay! Aody ry izy roa a! Oay! Mahefa angamba izany. Iza tsara? Mahefa hoa! Andraso ny vago e! Izay indray ilay zavatra hafahafa tsapako isaky ny maheno an'izany anarana Mahefa Mahefa izany aho. F'inona foana ary no mahazo anà aty e? Sao mba misy devoly ary izaho aty? Mandrosoa ry Mahefa a! Hum, misaotra betsaka. Fa hono hoa e, efa nanahoana aloha izay ny mararintsika ato e? Efa mba azoazo ka! Ah! Izy ity olona hitako ity. Iaina ve ity e? Ary izy kay tena manja. Tsy diso mihitsy ny fijeriko azy hatramin'izay. Ny volony e. Tena lava be amin'ny itiavako azy. Izao hatsarana izao moa tena afenina tao anatin'ny sarin-doha foanako. Nefa mijanona nofinofy fotsiny ihany aho. Tsy afaka manantena araka ny lazain'i Hery Hmm? Manao ny Sœur Aina? Sœur Aina hono. Sambasamba marina. Oh, ry Aina! Oay, tena azafady fa variana kely aho. Manao ahoana ianao? Hmm, avelako aloha nareo fa mba hanao goûter kely any ambany aho a. Eh, eny ary e. Mazotoa izany ko. Dia mazotoa koa nareo. Mba tsy azoko koa ity ataon'i Sariaka ity ka. Hanao goûter hono. Nefa izahay ary vao teo no niara-nihinana lasopy be. Ka efa nanao ahoana ianao izay? Efa tena salama tsara ka. Ay kosa ko. Efa hivoaka rahampitso ary hozy ny dokoterako. Tsara kosa akia izany ko. Ry Tompo Jesoa ô, fa manenina foana ary ity za ity e. Ary hono e, ianao ve aloha efa nisakafo e? Ie, vao teo mihitsy no nialako. Hay, lasa ary e. Aleo izany ity fraise ity no andriako. Ka. Aty rehefa tsy maninona. Misaotra ary e. Dia niondrika moramora izy. Toa lasa mampalahelo ahy indray. Fandria ve ry aina adala? Marina hoa e. Maninona nareo zaika rehefa mifampiantso dia samy amin'ny anaranareo fotsiny ihany fa tsy asiana hoe masera mihitsy? Izay sy izy ihany re no mpanao an'izany a! Fa raha misy maheno indrindra fa Sir Bert dia tena bedy a! Izay vao nahita an'ity sipa ity nitsiky marina hatramin'izay nahitako azy izay. Tena hoe zanak'anjely. Fa soa atoro marina aloha ndry akainy e! Soa manko adalaiko eto fotsiny ko! Eny marina. Aleo tokoa hatory aloha e! Eny ary e! Tena tiako ianao saingy tena tsy mety e! Tena mbola mamerina fisaorana re ry Herizo tamin'ny fanampiana a! Tsy hisy tokony hisorona re izany a! Raha ny tokony ho izy ary dia mahefa mihitsy no tokony hakanao aty e! Izany hoe izy moa iny tsy afaka iny. Mahefa? Fa aiza tokoa izy izay? Mbola sahirana hoa izy mantsy anao teo e! Fa manomana. entana ahoana? Ka ho any Tamatave lery e! Ny marina dia hanorim-ponenana any mihitsy hono. Fa ahoana hono? Eto marina aloha ry Soeur Riana dia tena miala tsiny tamin'ny hadalana nataon'i Mahefa ireny aho. Diso hadalam-behivavy loatra izy e! Dia lasa taty aminao tsy manan-tsiny ny nefa nadalany. Tsy, tsy maninona re izany a! Ataoko fa efa niova izy e! Eh, fa izy aloha tena hitako hoe tena tia anao e! An! Fa ahoana ny antony mahatonga anao niteny an'izany ka? Ka tena niova lery e! Roa taona izay no nalasan'ny ray aman-dreninay a! Dia tao aorianan'izay dia lasa nivary lavo tanteraka mihitsy iny zandriko lahy iny satria izy tena anisan'ny nihanta be tamin'i mama. Nefa olona hendry anie izy iny taloha e! Lasa dada. Lasa koa mama. Dia toaka sigara sisa mba namany nanalany sorisory e. Hitako miverina anefa izany ankehitriny. Hatramin'ny nahafantariny anao izay dia mba efa tsy nisory intsony izy. Tsy pody alina be intsony koa. Tena hoe niova e. Dia izany ange no nahatonga azy handeha io e. Mba hahafahany manadino anao tsikelikely. Eny e, fa aza manahy ianao. Fitia sendra diso fiatefa fotsiny ny azy. Hay ve ka nisy an'izany e. Tena azafady re raha namoa fota-mandry a. Tsy maninona ka. Eh, efa tonga ity ianao fa mandrakao indray ary e. Dia mbola mamerina fisaorana re a. Veloma ry zo. Eny re e. Roa volana izay no lasa. Roa volana no nandaozako an'Iarivo. Dia izao moa lesy izany sisa ry Mahefako. Lasa nitazona tsy fidiny an'ity orinasa nitady ity aho. He, any izay aina. Tsy mety lefy ato an-dohako ny endriny mahafatifaty kely iny. Dia izay izay izy rehetra akia ry Sariaka a! Efa hitako tamin'ny fihetsiky ny Jeanne aloha izany e! Indrindra fa ilay tsika mbola teny amin'ny hopitaly ireny. Dia inona izany izao no ataon-dry amin'izany? Ny saika hoe alehako any amin'izay misy azy any mihitsy izy. Ho any Toamasina izany ry? Ieko. Tadiaviko any akia izy ah. Fa matotra ve aloha ndry io e? Ny tena izay kia. Tsy zakako intsony. Dia tena hiala tsy ho isam-panompon'i Jesoa intsony izany ry? Za akia mpanompo foana na miala tsy hanao masera intsony aza. Efa izao koa ngamba akia no anjara voatendry ho ahy. Sady vao herintaona anie izay no nidirako tao e! Nefa ilay izy mbola misy dimy taona be izao. Ka azo lazaina hoe tsy maninona ihany raha mitsoaka an-dalana aho. Aza mena-tsiny kia a! Dia inona intsony moa izany no lazaiko eo fa dia izay izanyko. Dia amin'ny fomba ahoana tokoa moa izany no ahafahan-dry mahita azy any e? Andraso kia fa ho anontaniako any amin'i Herizo a! Humm, ilay zokiny iny moa izany? Ie, izy indrindra. Humm, mety kia izany a! Grave koa ny asa androany iny ka. Misy dia manao kitoatoa mihitsy ry zalahy. Hmm. Aleo aloha mba hivoaboaka kely any ivelany any rangahy. Sady mba tenona be koa izany saiko izany. Hay mihitsy rangahy no andeha atao ah. Tonga Toamasina ihany aho ity. Raha araka ny filazan'i Herizo dia ilay orinasa Esany Mahefa. Asa raha ho hitako ato izy na tsia. Aleo aloha handeha dia hita eo e. Hum? Tsy Mahefa ve io mipetraka eo an-jaridaina io? Tena izy io. Andraso atsoko. Mahefa! Mahefa hoa! Tsia. Ohatran'ny misy miantso ilay zaza any e! Ee, sady feo ohatran'ny tsy vaovao amiko. Fa iza? To, Aina! Aina! Tena ianao ve io? Ie, za ty ry Mahefa a! Fa Maninona aty ianao dia tamin'ny fomba ahoana no nahitanao ny taty ka? Hein? Hitady anao fotsiny aho e. Tsy haiko fa misy hery hafahafa izany manosika ahy hitady anao foana. Marina hoe ry Aina? Narahinao teo? Ilay hery hafahafa. Tantara nosoratan'i Ravaoarisoa Ravaka Elia. Tomoina Ranaivoarison, Elina Sandra, Malala Rahalisoa, Hasina Fitia. Miaraka amin'ny Niaina Razafy, Fitahintsoa ATM ary Sedra Miaritia. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Riantsoa. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa.